Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 14 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 15 novambra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy. Vinavinaina hahatratra 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manomboka rahampitso zoma 14 novambra 2025 ny eo anelanelan'i Manakara sy Taolagnaro. Mahazo fampitandremana miloko mavo ny any Manakara hatrany Taolagnaro. Hikorontana ihany koa ny toetry ny andron'ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Tombanana ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra hatramin'ny 4,5 metatra indraindray. Manomboka rahampitso zoma 14 novambra 2025 atoandro. Mihatra ny fampitandremana miloko mavo amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana, Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana, Vonany ary Vatovavy. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Andrahona mahalana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra na avaratsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sainte Marie. Hadin'ny mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora indraindray. Anozabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hisorona tandrifin-drahona hiserana. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiodina ho atsimo miandalana izany ka ho 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra indraindray. Hisy alon-drano avy atsimo. Tanjona kapoatra any amin'ny tanjona vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifindrahona indraindray ny vao maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona eo anelanelan'ny Analalava sy Nosy Be. Ho maina any an-kafa. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra.